Androany aho zany hitondra kely ny n'inona moa zany ny vokatry ny fandinihana nataoko, satria mantsy za mandinika foana, mijery ny zava-misy aho dia mandinika. Nareo ve ry reto tsy mahatsapa hoe ny vehivavy eo amin'ny faha-40 taonany eo, somary soarasoara sady tsy dia tanora, reny no tena mitapy amin'ilay fitiavana, tena mivaha mihitsy reny le ramatoa eny amin'ny 40 taona eo amin'ny resaka fitiavana. Nareo ve tsy mahatsikaritra an'izany ny manodidina anareo? Ohatran'ireny le sipa kely le vao manao sipa amin'ny lycée ireny an, ireny vehivavy 40 taona ireny rehefa mba mahazo bandy, rehefa mba mahazo bandy hoa, na atao aleontsika hoe ataontsika hoe mahazo bandy, rehefa mahazo bandy zany. Tena zaho mahita, tena hoe raha mijery Facebook zany ianao, mijery Facebook zany ianao, tena mon chéri, mon chéri, ny j'ai vu mon chéri androany, tsy haiko maninona indray, de fitiavana iny nahazo cadeau zao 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 zao. Tena ohatran'ny ankizy kely vao manao sipa. Ireny le vao manao sipa ireny, nefa vehivavy lehibe efa any amin'ny 40 taona any daholo zareo. Ary za nahita nisy anankiray izay an, sendra ta inona moa zany, tafitsirapaka tamiko, tafitsirapaka tamiko an, fa za le tena tsisy iainanao zany, tsisy iainanao. Asa izy io an, raha ry zareo tara départ, tara départ tamin'ny fiainana, tamin'ny resaka fitiavana, hoe mety tsy napezy bandy mihitsy zareo tamin'ny mbola tanora, na niaraka tamin'ny bandy fa tsy dia amin'ny fitiavana niarahany tamin'ilay bandy, dia eo amin'ny 40 taona eo amin'izay vao mivaralila, eo amin'ny 40 taona amin'izay vao tsy hita hoe ahoana, tara départ e, tara fiainana zany tena marina angambany e, tara fiainana ara-pitiavana, satria ohatra hoe le ohatra hoe vao hanao fitiavana any amin'ny 16 taona, 18 taona any dia mba mampiaraka, dia tiako be ianao, dia mifandefa SMS ny retraretra, mandeha atsy ary sy ary, dia tiako be, dia mamoaka sary retraretra, dia mety tsy tratran'izay inona moa zany fotoana izay ry zareo, dia any amin'ny 40 taona any an, zay vao mitapy, mitapy rehefa mahita bandy, rehefa mampipezy bandy an, dia mitapy, mitapy tanteraka. Aiza ve efa 40 taona ve dia mbola chérie je t'aime mon amour, ametraka sary amin'ny rindrina, tsy haiko, hitanareo ireny an, hitanareo ireny. Zay ny inona moa zany vokatry ny fandinihanako anankiray an, fa ao ambadik'izay mety misy tohiny ihany. Za mahita hoe nisy vadim-bazaha, ny vadim-bazaha no tena mitapy amin'io taona io, eo amin'io taona io, ny vadim-bazaha. Tsy hay na le tsy haiko tsy haiko mahatonga an'izay a, fa le vadim-bazaha reo anie hitantsika amin'ny chaîne. Izaho moa araka ny teneniko dia hoe za tsy maka inona moa zany ohatra amin'olona inona moa zany particulier fa ny olona fantatsika, fatafatantsika no azoko raisina ohatra. Raintsika ohatra amin'izany a, i Castia, jereo e mitapy, mitapy Castia, dia iza koa? I Cynthia, Cynthia le sipa be teny ratsy be ry le jiolahim-bavy be iny. Jereo mitapy, mitapy, mitapy ny sipa iny. Iza no tena hoe tsy mitapy ny sipa iny? Tena mitapy tanteraka. Henoy nge zavatra resahany e. Henoy, jereo nge zavatra ataon'i Sazandry fa mitapy. Dia iza koa? I Mimi zany efa niala Facebook moa izy zany fa nohanohanin'ny olona izy an, dia nijanona. Dia jereo koa le iza moa Karoza, le madama le Karoza iny, hitanareo le le hoe tsy tia hoe tsy tia tsy miaraka amin'ny bandy gasy a, aleony maty, aleony miaraka amin'ny alika zao miaraka amin'ny bandy gasy. Iny koa vadina vazaha koa iny, mitapy koa iny, mitapy. De iza koa moa zany? Tsy tadidy daholo fa be dia be a ireo vadim-bazaha ireo eo amin'iny taonany iny. De mitapy de hoy za hoe sao dia ary vazaha no mampitapy. Sao dia vazaha, tsy le mety tsy le vazaha le fitondran'le vazaha ohatrany no mampitapy a, fa mety hoe le ranon'aina vazaha, le ranon'aina vazaha iny mety mampitapy an-dry zareo, fa le vadim-bazaha reo mitapy reo, be dia be a, fa tsy azo tononina fa le malazalaza ihany no tononiko, de inona moa zany? De avy eo tsy haiko na hoe miaraka amin'ny vazaha tsy mahita tsirony satria rehetra de sendra nahita jombilo gasy tampoka de tena lasa adala aho, lasa adala hoe efa 40 taona mitapy amin'ny fitiavana tanteraka, mitapy amin'ny fitiavana tanteraka. Mety resaka vazaha zay angamba, ranon'aina vazaha zay angamba mampitafy fa jereo tsara ange manodidina anareo a, fa le vadim-bazaha misy tena mitapy, tena mitapy, mitapy tsy hay manao foana. Za moa de nahita araka teneniko teo fa le nandalo kely tamiko, nandalo kely tamiko fa tena mitapy a. De inona moa? Ah, zay aloha zany androany, zay aloha androany fa tapitra ny pause, sûr e.